Autostore à Larby vous présente Mécanac. No toto saina ny herinandro lasa teo izany hoe ny fahadimy amby folo ka hatramin'ny fafito amby folo ny volana aogositra ny andian'ny fahadimy eo amin'io fiodinan'ny tompo-dakany Madagasikara ny taranja rally. Ny club TMF no nikarakara izany ka nampitondray ny anarana hoe Rally du Bouet 14e édition. Araka ny nahafantarantsika ny club TMF dia ny faritra Bouet ny tokotany filalaovany noho izy ireo izay miara-miasa amin'ireo team Gojanga efa ho telo amby folo taona zay. Tamin'ity taona ity no andian'ny faefatra amby folo amin'izany Rally de Bouet izany. Ny tanjo mikarakara dia ny mba akafizan'ny mpilalao ny toerana sady ihany koa ny fiovana rivotra kely izany hoe sady manao rally no manao vakansa kely. Raha ny eo amin'ny point championnat hatreto aloha dia mifanetety be taorian'ny lalao efatra zay. Ny équipage Rivo sy Antony mbola mitarika aloha hatreto raha 227,50 points izy ireo hatreto arahiny bonus raha 170 points izy ireo lahy. Izany hoe 57 ny elanelany teo amin'ny roa voalohany. Fidy sy AT ny teo amin'ny laharina fahatelo raha nanana 167 points. Tahina ny eo amin'ny laharina fahaefatra amin'ny isa 145. Teo amin'ny laharina fahadimy no nahitana ny Aja Danielson amin'ny isa 117. Hitantsika amin'izany fa tena tsy mifanalavitra ny eo amin'ireo mpifaninana ka mila mitandrina ny mpanamory amin'ity Rally de Bouet ity. Izay no ela fandeha idirantsika avy hatrany teo amin'ity Rally de Bouet ity. Voromaro ireo mpifanina tamin'ity lalao ity ary nahitana ny fandraisan-jary ireo mpanamory vitsivitsy izay tonga manokana teto an-toerana. Toa ny Olivier izay nanamory ny Citroën C2, ilay fiara nanaovan'ny Hugo Louvel slalom tamin'ny taona 17 Andrea Gloupi nitondra Subaru Impreza ary Ronaldo izay nitondra Renault Twingo izay fiara samba nandray anjara teto Madagasikara. Nisa 30 ireo mpifaninana nanoratra anarana nandray anjara tamin'ity lalao ity ka 20 tamin'ireo no tonga nandray ny départ. Ny alarobia faefatra amby folo no ny fotoana nizarana ny pakage ho an'ireo mpanamory tsirairay ka teny amin'ny hôtel Chicaron no nizaran'izany. Tamin'ny fotoana io ihany koa no nanomezana ny toromarika farany ho an'ny mpifaninana tsirairay mialohan'ny tena combat. Ny alakamisy fahadimy amby folo no nanomboka ny fifananana ka ny maraina ireo fiara no entina natao visite teknika ka tao no nitsarana farany ireo fiara rehetra tao amin'ny lafiny ara-teknika sy ny mekanika. Teo amin'izay andro voalohan'izay dia telo no isan'ireo ES ka nahatratra 320 km ny alavilan-dalana.
vao nanomboka dia samyny ataka avokoa ny tsiraray teo amindrala 4 motrice ny fanetiety ny fotoana vitany raha nanao ny temps scratch i Fred sy Até teo amin'ny ES1 izay nanaovan'ny fepotona 10 minitra faingo 7 seconde nanaraka 10 seconde tao aoriana ny Fred sy Bony sy ny anjara tao amin'ny ES1 ity. C'était glissant de chez glissant. Et la voiture, hein, voilà, ça va. La tête bouge un peu, mais ça va. Ny azo lazaina angamba hoe momba stratégie amin'ity rally ity dia ohatran'ny mahazatra any hoe dia za manao tonga dia faharoa an'izay hoe miezaka manao zay résultat faran'izay tsara indrindra satria le point championnat zany mbola azo lazaina hoe afaka hiadidivana ihany na dia efa manana avance ary namana ohatran'ny rivo fa eo eny e après championnat eo ihany fa misamuse moa ny tena tanjona koa dia atao zay tena ialana sasatra indrindra aty. Ary nakany lamina kosa i Rivo sy Anto ka 4 segondra tao aoriany Bony. Kely fa bon iny voalohany dia somary prudent kely fa mitaka rehefa afaka mataka aloha dia misy surprise kely eo amin'ilay rapide be le lalana dia misy mivily tamika mampatahotra kely any fa bon leva foana. Merci. Nanana olana teo amin'ny Intercom i sitraka sy Dorax ka na izany aza dia mbola 1 segondra tao aorian'ny Rivo no nisy azy teo amin'ny ES1 ary mitovy fotoana tamin'ny Tahina sy Ranto. Si c'est Intercom, vous avez des à vue. Donc, à 4 km si c'est Intercom. Merci, Sidiak. Problème Intercom, on est Sidiak Asrad ou t'as ton petit spécialité. Tany amin'ny laharina fafito kosa nahitana ny Iva sy Aina raha 10 minitra sy 13 no nataony. Tena rapide be tena rapide be nanao sortie kely zay tato fa voarina ihany mafy loatra le vitesse tena entana attaque maximum aloha tsisy miala mihitsy eo eo zay fandehany. Arery be sy lalàny no nanokatra ny top 10 tamin'ity ES1 ity. Tsy maninona mihitsy fa amin'ny voalohany tsy maintsy ohatran'iny ihany aloha ny rythme fa avy eo ampiakarina tsikelikely. Tsisy problème automobile Na ny hafanana raha tsy dia mafana aloha tamin'ny herintaona. Merci. Izay ny teo amin'ny 4 motrice fa mbola nafana ihany koa lalao teo amin'ny T2. Raha anitatsika hatramin'ny fiandohan'ny championnat tsy anjaza tokoa ny combat teo amin'ity squad ity. Nametraka ny anarany avy hatrany Yadza Dalelson sy Rivo izay nitondra Sangyang Musso. Izy ireo ihany koa no nanao ny temps scratch tamin'ny ES1. Mahafinaritra be fa somary misy nanaingy aloha kely loatra fa dia 8 ans temps. Tokony mbola afaka mafimafy fa 8 ans. En formateur automobile. En formateur ohatran'ny vao première spéciale dia ohatran'ny hésité kely fa ina stratégie amin'ny misy an'ity. Attaque fotsiny io dia 8 ans zay atao. Na raha iny aza 14 segondra tao aoriany kosa i Teddy sy Herman tsy mainka izy roa lahy ireto fa mbola ho lava ny lalao e. Fa rapide be le fotomboany teknika dia mahafinaritra. Automobile en formateur. Tomobile en forme tsara, copilote tena en forme, mety be. Mety vitanareo ve namerina le sakatany Manga scratch daholo amin'ny Majangady. Zay no andramantsika fa tsy haiko zao zay tao nihaja teo aloha fa davontsy koa rinao mandondona. Ok, merci Teddy. Ay, adiniko Freddy. Bye bye Freddy. Fred sy Jimmy nitondra ny Isuzu
dia max ny teo amin'ny laharina fahatelo ary nanao fotoana 9 minitra sy 3 sekondra. Non sorti ao Poton fa tsy dia maninona aloha le atao vila fijeriko azy fa ohatrany hodina fa bon dommage fa rapide loatra le spécial. Merci Freddy. Aiza ny photon nanao sorti? Any voalohany dans un gauche, dans le premier gauche. Tato amin'ity USA ity vao nanomboka ny lalao dia iresa ady ny T2 ny alan-daharana tsy izy zany fa i Davonjy sy Tsilavo izay nitondra ny Photon-Tinland raha nanao sortie de route noho ny alaman'ny lalana. Somary rapide loatra le spécial dia hitanay hoe somary dangereux ihany le izy na tsy ho anay irery ara fa zay moa zany zao mivoa dia nandeha somary mafimafy le fahatongavanay avany aloha zany tena marina dia misy ohatrany somary compression kely izy dia ohatrany ino no faussé an'le lasa tonga dia nitire tout droit le tômôbila dia latsaka tato anaty tatatra zay dia misy somary nahazo soka kely ny avant droite zany. Dia zay ny rally zany nofa dia tena zay aloha malahelo ihany satria tena zay ao anaty championnat mihitsy dia miady be amin'ilay championnat nefa raha zao fandehany dia efa very point ihany zay ao anatin'ilay izy fa hita eo aloha zany fa nisaorana be dia be an'Andriamanitra tsisy naratra zay fa voaharo tsara n'ilay fiara koa zany. Izay ary no teo amin'ny 4 roues motrices sy ny T2 fa toy izao kosa indray ary ny combat teo amin'ny 2 roues motrices. Tsy nakeny fil kosa no jereny eto fa ity Peugeot 306 ity dia nanao ny fepitona tsara noho ireo 4 roues motrices tsy izy zany fa i Judy sy Fabrice ka 10 minitra sy 10 secondes no fotoana vitany. Bonne impression sur la voiture pour l'instant, ça va. Et la voiture elle est en forme? Ouais, mais elle rupte tout le temps. Et ça va, on prend plaisir. Ok, merci Judy. Anisan'ny révélation ity rally ity i Judy Anjabob Tsitsitsy izy roa lahy reto nitondra ny Golf Type 3 nanao ny deuxième temps ny 2 roues motrices 6 minutes 21 secondes no fepitona nataon'izy ireo. Mahafinaritra aloha avant le montée tary somary nisy erreur kely taravitesy tsy niditra izy dia somary tara kely fa ça va tsara en forme tsara izy aloha hatreto. Narahany Mikael Louvel sy MLR tamin'ny BMW 318 teo amin'ny laharina fahatelo ny fanalavitra tanteraka ny elanelana teo amin'ny sy Anjabob. Super rapide, on s'y attendait. Mais je pense qu'on a un problème de frein là. On a un frein qui coince et il fait beaucoup de bruit, je sais pas. Donc on a assuré, là, d'ailleurs ça sent le frein. Là. Voilà. L'équipage en forme. Le moteur il est d'enfer, mais voilà, c'est les freins, ils me font un peu peur quoi. Tsy ho an'ny lehilahy irery anefa ity taranja ity fa teo koa ireo mpanamory vehivavy. Nahitana ny Koki sy Sonia ary Ministène sy Miangaly. Raha nilozan'ny Ministène 6 sekondra monja i Koki tao amin'ny ES1. Par rapport à Moramanga, dia mba nakafilo zay fa hitondra efa feo. Merci. Mizatra an'le terrain dia manao essai kely an'le tômôbila koa. Tsisy atahorana ny tômôbila hatramin'izao mbola en forme tsara. Hatramin'izao. Ary ny hafanana zaka tsara. Zaka ihany. Tsy naomby mitetika teo amin'ny Olivier sy Aingo raha 12 minitra sy 13 sekondra no nanaovan'ny ES1 noho ny olana teo amin'ny câble embrayage. Tapaka câble d'embrayage zay tao amin'ny voninala même pas kilomètre dia mbola nanamboatra kely an'izay aloha dia tao normalement mbola vérifiena kely izy dia aveo hoe Tao amin'ny ES2 izany hoe ny ES1 tsy nanaiky rivo sy anto ka nataondray teto ny atao scratch raha 5 minutes 15 no nanaovana izany.
voavoan'ny olona teo amin'nsitraka ka afaka namely mafy izy ary izy ireo no nanaraka ny rivo sy any teo amin'ny lahana faharoa tamin'ny 2 seconde 8 monja miakatra koa ny rythme ho an'ny tahina sy ranto ary lasa teo amin'ny lahana fahatelo izy tamin'n'ity ES2T ka nanao ny fepotona 10 minitra sy 24 sekondra nanaraka azy 7 centime taorian'ny tahina i Fred sy Ate nilatsaka kely fa na izany aza mbola tsy nisy kivo nanao e teo amin'ny lahana fahadimy no nahitany ny Bona sy Anja nilatsaka ny rythme teto ka 10 minitra faingo 23 sekondra no avitany ity ES2T teo misokajy T2 dia mbola nataony Aja Danielson ihany ny ton scratch teto 10 minitra faingo 4 no nanaovany retour ny ES1 2 seconde 9 taorian'ny Aja kosa no isan'ny Teddy sy Herman niova ny lalao ho an'ity squad T2 ity nofarana ny Fred sy Jimmy ity squad ity ka nilaozany teby alavitra kely izy teto teo amin'drala de roue motrice indray dia tsy namela vitana ho an'ny mpifanandrana tamin'ny jeudi mbola izy ihany no nanao ny ton scratch teto tamin'ity ES2 ity raha 10 minitra faingo 50 no vitany boavany ny olona embrayage teo amin'ny Olivier ka nanao ny deuxième temps izy tao amin'ity ES2 ity ary 10 minitra sy 4 sekondra no vitany tamin'izany narainy Anja Bob Stitsi 4 minitra sy 40 sekondra ary Mikael 4 minitra sy 12 sekondra iady teo amin'ny larina fadimy sy fahenina i Renald sy Nirina raha 20 centime mamonja no elanelonan'izy teo amin'izy ireo raha nataony Ministène ny ton scratch tamin'ny Ale tsy nanaiky koki fa dia nasiany 4 sekondra sy 9 izy tamin'ny retour izany hoe tamin'ny ES2 toy izao ary nivokatra amin'ny akabeany tamin'ity andro voalohany ity taorian'ny épreuve spéciale telo dia notarian'ny rivo sy anto ny loha laharana vonjy maika teo amin'ny laharana faharoa i Fred sy Ate ary mbola izy ireo ihany koa nanao ny ton scratch tao amin'ny ES3 teo amin'ny laharina fahatelo no nisan'ny sitraka Sidorax ary niady teo amin'ny laharina fahaefatra i Bona nofarana ny tahina sy ranto ny top 5 teto Ianja sy Rivo no teo amin'ny laharana fahaenina tamin'ny classement général ary voalohany teo amin'ny sokajy T2 narainy Teddy sy Herman raha nilahatra teo amin'ny général izy sy Aja
Iva Siana izay nitondra Mitsubishi Evo 9 no tao aorian'ny Teddy. Judici Fabrice no teo amin'ny laharana fahasivy. Nanakatona ny top 10 kosa ny général i Fred sy Jimmy tamin'ity Isuzu D-Max ity. Raha ny teo amin'ny andro faharoa kosa indray ary izany hoe ny andro zoma dia lava ny lalao nahitana épreuve spéciale miisa enina Must AB ampitolova Belinta ireo no nanaovana ny ala viran-dalana telo amin'ny 50 kilometatra ary ny lalana Must izay nirefy 50 kilometatra no tena nanansarotra ho an'ny mpanamory tsirairay. Raha 1,8 seconde ny elanelan'ny Rivo sy Fred alohan'ny spéciale voalohany ny andro zoma ity dia nametraka mafy dia mafy Fred ka nasiny 17 secondes Rivo tao amin'ity spécial ity raha 11 minutes 45 no nataon'ny Fred ary 12 minutes 02 ny any Rivo. Raha nanana heritreritra ny anenjika kosa isitraka dia sendra ny olona teo amin'ny support pont izy mianaka ka 12 minutes 10 secondes ny fepotona nataony tao. Bona no nanao 4e temps ary nataony tao anatin'ny 12 minutes 16 secondes ity boucle ity. Tsy tafiditra tamin'ny lalao mihitsy kosa hitahina tamin'ity andro faharoa ity ka 9e temps no vitany. Raha nasiny Fred efa ho 2 minitra mahery teo amin'ny TES 4 ity. Raha nanao zavatra tsara hihaja ny andro voalohany dia izao nilozany direction assistée ka very lavitra tamin'ny mpifanandrina akaiky aminy ka 13 minitra faingo 20 secondes ny fotoana vitany.
raha 12 minitra enina amby telopolo ny nataony Teddy Herman ary zareo no nanao numéro 30 tao amin'ity sokady ity. Nakalama kosa Fredy araka ny lazainy dia mbola mianatra mitondra ilay fiara izy ka 13 sekondra taty aorianany Teddy no nisy azy. Ny tandroka an'ireo Teddy kosa iva sy aina ka dia tsy nifanalafitra tamin'ny temps vitany Teddy. Raha tao amin'ny laharana fahatelo ambin'ny folo nisan'ny RB sy Lala dia izao tafakatra toerana roa izao. Tsy nianaka ihany koa anefa ny 2 roues motrices toa ny Judici Fabrice ka sahiran'ireo 4 roues motrices taraiky tao aoriana ny nanendrika azy raha nanao ny 8e temps izy teo alohan'ny Tahina sy RB ary tanjona. Lavitra be taorian'ny Judine nisan'ny 2 roues motrices manaraka tsy izy zany fa i Anjaboby sy Tsitsi. Nisy BMW telo ny lalao tamin'ity toa ny Mika Louvel, Richardo ary Rudy. Ka i Rudy no nialan-daharana voalohany tamin'ireo noho ny olona teo amin'ny kodiarana. Nafinaritra ny spécial aloha saratra amin'aigna fa tratran'ny pépin moa zay dia tsy maintsy nijanona pitika pneu arrière droite zay dia tsy azo averina intsony le pneu fa tena niala daholo le poteau-na bouchon rehetrarehetra. Ny organisation mahafinaritra tsisy bare amepita aloha ray ny olona koa tsisy hoe olona mepitapita anaty spécial dia sécurisé tsara le lalana aloha hatreto milamina tsara. Tapitra aloha Ndali Mazangava manaraka indray mijery. Niezaka nanarina kely koa i Ministère sy Mingaly raha 14 minutes 50 no nataony ary 14 minutes 54 no vitany Kolina sy Sonia. Ary lasa 22 secondes ilay 1 seconde 08 tamin'ny maraina. Raha teo ary ny olona nahazo ny sitraka dia nijanona teo amin'ny laharana fahatelo ihany koa anefa izy. Bona ny teo amin'ny laharana fahaefatra ary 12 sekondra taorian'ny sitraka. Tahina sy Ranty no nanaraka ny lamina ny Bona raha 5 sekondra ny elanelana teo aminy. Taorian'ny US4 sy US5 dia lasa lavitra tany aloha ny Yaja i Teddy.
tany amin'ny larina fasivy no nahitana ny judici Fabrice ary Fredy no nanakatona ny top 10 tamin'ny ity tapakandro ity. Tsy misy mamaika moa fa mbola lava ny rally ary tany amin'ny larina faraika ambin'ny folo no nisan'ny RBC lalahy. Teo amin'ny sokajy féminine kosa dia nanomboka naka avance maro i Kolona sy Sonia ka nilaozany izy ireo ny équipage Ministène sy Miengaly ka 20 sekondra no elan'ilany vitany tamin'ity tapakandro voalohan'ny andro zoma ity. Nanosy Michael koa dia sendra ny fatapana amortisseur arrière droite ka tany amin'ny larina faefatra amby roapolo no nahitana azy. Raha zay vao hita teto Madagasikara ilay Renault Twingo R1 dia efa nametraka ny anarany sahady raha tany amin'ny larina fa roapolo zareo ny andro voalohany dia izao tafakatra fa 17 zao. Mialohan'ny olana anazy an'i Jeffy James dia nandeha tsara kosa izy mirahalahy raha fa efatra teo amin'ny dominatrice. Mbola vao mizatra ny zava-misy eto Madagasikara isy judo sy Eric ka naka ny lamina fotsiny izy roa lahy. Izay teo amin'ny tapany maraina. Farany vokatra teo amin'ny ity andro faharoa ity no jerena dia i Fredy sy andro tahina no mitarika vojomaika ny lohan'ny rally raha nataony zareo ny scratch telo teo amin'ny ereo spécial 5. Sitraka ny teo amin'ny larina faharoa nanaraka ny Fredy 46 secondes taorinany raha ny hinana penalty 30 secondes no ny fahatarana niditra ny pointage ny ES5. Fatelo rivo sy andro 59 secondes taorian'ny Fredy ary 10 secondes taorian'ny Sitraka. Tany amin'ny larina faefatra vao nahitana ny équipage Bona sy ny andro 20 secondes nanaraka ny rivo. Tsy niontsana teo amin'ny fadimy kosa Tahina sy Ranto.
namely mafy kosa nefa hitedi tamin'ity andro faharoa ity ka lasa lavitavitra tany alohan'ny iaja izy no nanaraka ny tahina teo an'larina fahaeniny. Nanana olona teo amin'ny embrayage kosa iva sy aina fa na dia izany aza nefa dia tsy nampivandrito manizy mianaka izany ary izy no nanaraka ny tedi teo amin'ny laharina fahafito. Raha ny olona nisy sedray nihaja tamin'ny maraina dia izao tsy nanaraka ny ritme napetraka itedi izao ary iray minitra faingo 10 sekondra no ilanelana tamin'ilay Ford Ranger. Niala taoriny zalabe pointure koa i Judici Fabrice miaraka amin'ilay Peugeot 306. Freddy sy Jimmy no nanakatona ny top 10 tamin'ity andro faharoa ity. Ireto ary misy sary vitsivitsy entina mamitana nyity andro faharoa ity. Raha efa nanao zavatra tsara kosa i Jeffy James sy Alain dia izao no zany pivot tamin'ilay AES farany ny andro zoma anombana ireo mpifaninana ambiny tao aorinany ka dia nanao convoi zareo namonjy ilay parc de réparation tao Belinta. Nafinaritra ny kosa tamin'ny ankapobeny nafinaritra ilay copilote nianatra zavatra be dia be mihitsy nahako nampianarana manivoatravoatra amin'ny ankapobeny zay moa zany tamin'ity dernier spécial ity nanomboka nisokatra aloha ny kapohany totana loatra dia mitevisy ilay copie dia nijanona 2 minutes anaty spécial dia nireo partout indray miakatra foana ilay température any amin'ny sosiana réglage ilay izy. Aveo farany teo zay nanisaka kely anaty noty gauche 9 salle ilay izy tsisy attention tsisy inona dia efa nilavahany 4 roue ilay zavatra
dia miplaceiko ilay tomobile dia lasa ilay vodiny dia misaoty ilay vodiny dia mikapoka anolohany eton'ilay vodiny izay dia tonga dia nitsoaka ilay transmission sy ny tao amin'ny fusée zany ilay axe fusée tapaka dia namboarina dia nifatorana sa 2 kilomètre tsitra ny arrivé tao dia nitaritinay sur le routier ka hatraty dia nahazo an'ity vatovato ity dia niala ilay izy dia nambiana carnet izay mirahalahy lalana anakapobeany tena tsara mahafinaritra be misy lalaovany misy azahoana fitraikefa amin'ny akapobeany fa eo amin'ilay kipitsopitsony kely indro mimpandrafitra ireny zany a no tokony mba ezahana manaraka hoe resaka pikehana tsy haiko boiron ana 20 000 ve malany boiron 10 ve anao raha ohatra na nisy piquet suibaliste amin'ireny dia izay nampimenimena ny concurrent nanomboka tamin'ny marainany andro hoe efa mifanarahana hoe tsy mikopy mbola afaka nikopy any ilay olona fa tsy nasiana piquet suibaliste izay fotsiny angamba nindro kely fa koatran'izay nafinaritra tsara sécurisation sotr'izay nafinaritra koatrany tamin'ity spécialité circuit nakany Pitolovo ity. Ho an'ireo andriambavilanitra roa ny faninana kosa dia lasa tao alohan'ny rova ilona. Teo ihany koa ny ady teo amin'ny Anjabob sy Michael Louvel raha 5 secondes monja no nanasaraka azy ireo tamin'ity faran'ny andro zoma ity. Nafana ny andro dia nafana toizana ihany koa ny lalao tamin'ity andro faharoa ity ka samy tsitsitsitsy ny fiarany tsirairay fa mbola holava ny lalao. Motostore à l'Arby, la ligne complète pour tout type d'achat de moto. Un espace de 2 ateliers de SAV, un large panel d'équipements et d'accessoires s'offre à vous. Distributeur dans toute l'île des marques Husqvarna, Sim, CF Moto et BMW. Motostore est représenté par 8 points de vente. Venez visiter notre showroom à l'Arby. Motostore, l'univers des motards à Madagascar. Tamin'ity andro fahatelo ity dia nisa 5 ireo ES ka nirefy 720 kilometatra ny alavinan-dalana tamin'izany. Nitovy tamin'ny ilay bokla ny andro zoma ihany ny natao tamin'ny andro sabotsy farany. Izany hoe Belinta ny azony croisement Antsanty, croisement Must hatrany Pitolovapuy. Raha efa nalalaka ny lalina ho an'ny Fred sy andro tahina dia mbola nataon'zareo ny ton scratch atao amin'ny ES9 sy ES10. Tsy nanaiky ihany koa anefa hisitraka sy rady fa dia lasa anjala ny scratch telo tamin'ireo spécial 5. Tsy afaka namelo mafintsony rivo sy ando noho ny olona tsy voavaha ka miady mba hijanona eo amin'ny podium.
tsy mora kosa nefa ny pression napetraky Ibona sy ny Anja tamin'ny rivo satria mba samy te haniry niakatra podium daholo ka nasiany Ibona 4 secondes rivo tao amin'ny ES9 ary tsy nanaiky rivo ka nasiany 13 secondes indray Ibona tamin'ny ES10. Tennis rand kosa no nialan-daharina voalohany teo amin'ity andro fahatelo ity noho ny tonneau izay nataony. Le problème na accélérateur ny andro zoma no mbola tsy vova ka izay no anisan'ny nahatonga izao tranga izao. Niady be tsara be le zala niady à 5 tsara mihitsy. Zay mo dommage mal nisy an'le problème iny de very lalana tao zay de very ray minutes. Ça va tsara. Tenena manaraka. 80% tsara. 80% le lalana tsara. Ma tsy tena ke sifo. Tena tsara. Misaotra mpikarakara. Ok. Ivadibadika ihany koa ny tantara tamin'ity andro farany ity ka tapaka ny transmission ilay Ford ny Teddy sy Herman ary namela ny Iva hiakatra eo alohan'ny Teddy ary kely de kely mielanyelany. Raha 5 secondes ny elanelan'ny Mika Louvel sy Anjapop tamin'ny andro zoma dia tsy maintsy nitsoaka kely Mika ary nampitombony 20 secondes ny avanceny. Anisan'ny alan-darana tamin'ity ihany koa Ronaldo mitondra ny Renault Twingo olana teo amin'ny patte moteur ary Ricardo sy Rinal nanana olana ara-mécanique. Fahitana ity championnat ty moa samba zay vao nandray anjara taty Majunga amin'ny ankapobeny zatra automobile zay fa hita hoe mahafinaritra le izy na dia indry kely aza misy anatin'le rally moa zany dia misy zavatra kely miseho any ao anatin'ny rally dia zay le zavatra zay moa le rally dia atao anao. Tana spécial 12 nisy le patte moteur anay zany no somary efa nihetsiketsika foana zany atronomaly dia ny zahana noentina tamin'izy tsy napozina le izy hoe hiala ao anatin'le case misy anazy le izy fa en fait le izy somary nisy ratsiratsy kely lalana dia tafasotony la atao tampoka le moteur dia voatery tsy maintsy nijanona io zany moa niala atao anatin'le patte zany le vy mifampitsofoka zany. Amin'ny ankapobeny le lalana mahafinaritra teknika le lalana tsara, misy ligne droite misy sable misy ana mahafinaritra tsara le lalana fa eo amin'ny côté ana angamba mila jerena tsara le misy any le resaka temps stris kely anaty spécial any no an'ny sasany moa zany fa l'organisation azazana hoe tsara ka 75% angamba fa nisy aby moa ny zavatra tsy maintsy nahitsy tao anatin'ny spécial zay spécial fetina janony reny noho ny antony tsisy an'ilay rubaliste tao anatin'ny le courbe tao anatin'le section B zany. Tena marina mihitsy le hoe voalohany indrindra
participation koa tamin'ity copilote ity a dia amin'ny maha voalohany anazy moa dia zavatra rehetra ianarana daholo a fa amin'ny lafindray aloha tsy nanansarotra anahy ilay izy fa tonga dia s'adapter a dia zay koa moa mampivady anay dia tendance misy a rehetrarehetra mifampiantsara zay a dia niezaka koa ny assurer foana tamin'ny zavatra rehetrarehetra dia faly be a navita an'izay fa expérience ao anay ilay izy a manaraka ataontsika milay be. Ny tapakandro faran'ity rally ity dia nisy ny spécial roa ary ny ES13 couragement must no power stage. Ny power stage moa dia ny point bonus azon'ny pilote dimy voalohany isatsokajana ary ny voalohany mahazo ny 5 points, ny faharoa 4 points, ny fahatelo 3 points, ny fahaefatra 2 points ary ny fahadimy farany 1 point. Raha efa akaiky ny arrivé dia mbola nisy ireo nialan-daharana ary ny sesesa avokoa toa ny rivo sy andro tratra teo amin'ny ilaina azo any Fred tamin'ny taona lasa. I Judici Fabrice ny loza amin'ny pivot ary tanjona sy patte bloc tapaka amortisseur. Naomby mitetika ho an'ny Fred sy Yandry ka izy roa lany ny batan'ny amboarana tamin'ity rally doboeny 14e édition ity ary fandresina voalohany ho an'izy mitsamma tamin'ity taona ity. Nafinaritra ve combat be hatramin'ny farany tena nakafy tena milaila izy. Le atsahany ity zany tena mafimafy kely ihany satria sady nalama be le izy no très haute vitesse sady tao zay somary tsy afaka kely fa nitandrotandrona dia sisan'izay moa mahafinaritra daholo le izy fa tao amin'le 15 km zany tena tianay satria teknika be dia ao izay mahazo ainy. Mafy be daholo ny concurrent tena miady be daholo samy olana tojo olana kely daholo fa amin'ny ankapobeny tena samy mafy daholo. Azony sitraka sirady koa ny power stage ary miampy isa 10 be izao ny point azony zareo amin'ny championnat. Be ny olana ny sedreny tamin'ity rally ity ary zareo no nanaraka ny Fred tao amin'ny lahady faharoa. Nafinaritra ho an'ny concurrent moa zany fa somary mazamazana ho an'ny tomobile ny tena nijaly tamin'ilay izy dia bon nafana koa moa le andro dia condition physique koa ny tena niasa be dia zay amin'ny ankapobeny. Ny souci anay zao le spécial 15 km satria vao mitsofoka ao zay dia misy problème foana. Tamin'ny voalohany latsaka ny pont an'ilay tomobile dia les transmission transversale frottant ambany tao dia tsy afaka nandeha mafy. Tamin'ny faharoa vaky pneu indray dia veo pénalisé dia isaky nandalo tao zay dia very be. Spécial afaka ny atakena le fofoy le 5 km iny amin'izy ohatra mahazo tsirony tsara dia bon mety aminay koa le izy dia amin'izay mba manao meilleur temps foana isaky mandalo. Ny concurrent tsy azo tsiniavana fa samy mandeha be daholo dia samy manao zay ho afany eo aloha rehefa hoe sendra tojolana ny tena dia manana avantage zalahy moa rehefa afaka mandeha tsara dia manohy arak'izay azo atao fa mandeha be daholo kely zalahy ka ny organisation aloha ça va amin'ny timing sy ny rehetrarehetra fa iny moa indraindray misy indrikely misy minambary aza misy latsaka fa tsy dia hoe zavatra grave kely fa lamina sy indrindra tsara ihany ka. Nenga tsy tafavoaka tao amin'ny spécial farany koa ibona noho ny sortie de route kely nataony zalahy. Izy lolany no nanakatona ny top 3 général tamin'ity rally ity ary voalohany eo amin'ny sokajy M12. Teo amin'ny Iva sy Teddy nisy ny koba hatramin'ny farany teto
nasity tedi 12 seconde iva tao amin'n'ilay ES12 ary niezaka mafy iva tao amin'ny ES13 ka 6 seconde fotsiny no azony tao ary io no elanelan'izy mirahalahy tamin'ny arrivé final iva no nahazo 3 points ary Teddy nahazo 2 points iva izay no nibatany amboarany catégorie mixte ary 3e groupe ny N. Ny lalao taty Voeny dia tena anisan'ny ankafiziko. Mahafinaritra foana ty piste mahafinaritra, ny organisateur sérieux tsara daholo dia makasitraka andry zareo. Ny tiako tenenareo hoe ny lalana tamin'ity indray mitoraka ity tena niezaka be ilay organisateur nanamboatra ilay izy tsara dia tena nafinaritra. Ilay izy koa moa zany matetika rehefa andalovana matetika dia ilay izy pasipasika dia lasa somary neratsy fa tsy maninona, mety tsara. Ilay alohan'ny farany angamba no tena nisy problème zay, tsy hoe nisy problème zany fa fautiko ilay izy. Voateriny attaque be zay satria ny marainan'iny zay tapaka transmission avant dia somary verivery fotoana kely dia voatery nanezaka mafimafy nanarina zay tsy fametezan'izay dia somary ahoana ny tenenako zany. Marenina angamba le manga izy satria efa klaxoneko ilay izy tsy niala mihitsy dia voatery voadona zany. Nafinaritra ka, nafinaritra tsara be ny organisation, tsara ny lalana. Iny ngamba nataontsika hoe anisan'ny lalana tsara indrindra tamin'ny première manche ka tamin'ny 5e zao vita androany zao dia tsara be mihitsy. Tsy dia tena hoe nisy nanano sarotra indray fa nety taminay tsara ilay lalana tena tsara be. Ny angamba tonga dia amin'ny lundi dia efa manao préparation ny rallye Azatana. Samy nanao tsara daholo ny concurrent, nandeha mafy be daholo fa izay moa vitanay dia isaorana ny ao ambony fa nafinaritra ka afa-po koa izay nanao an'ilay rallye. Aja Daniel Sansirivo teo amin'ny laharana fahadimy ny Power Stage ary fahaenina teo amin'ny classement général ary faharoa teo amin'ny sokajy T12. Saika tsara tamboalohany dia nisy problème kely ny deuxième jour dia lasa niemitra dia manenjika fa tsy tafahenjika intsony e. Tena tsy haiko ohatrany bebe izy ao lasa niemitra kely mihitsy zay maly e. Tsy haiko hoe firy seconde fa lasa resin'le Ford zay. Maly le première spéciale omaly misy boulon mivato amin'ny direction dia mandeha mora mandraboaka atao tonga dia lasa von'le Ford be dia be dia zay dia tsy azo intsony. Miomakomana tsara dia ezahana mba tsy hisy zavatra ohatr'izay intsony satria mba ezaka hitarika e dia vita eo e, mbola miady aloha championnat dia vita eo. Fredsi Jimmy no nanaraka teo amin'ny laharana fahavalo ary fahatelo teo amin'ny sokajy T12. Nafinaritra ilay izy fa ity manko anisan'ny rallye enjakenjana zany dia fantatray fa tsy maintsy somary mitandrina zany amin'izy ity satria tamin'ny herintaona zao zay tsy tonga satria nisy problème mécanique fa enjakenjana izy ity ho amin'ny mécanique amin'ilay hafanana, ilay fasika dia mila gérena ihany zany ilay mécanique. Tamin'ny voalohany moa zay nanandrana nanaraka an'ilay rythme zany fa somary sahirana satria mbola misy mise au point tao amin'ilay automobile. Misy miova zany ilay izy fa efa misy migérer arakaraka ny altitude ny mise au point automobile
fa zay mahitsy no nampanao évolution le tômobile zany satria ohatrany tsy ampy puissance kely tantanarety dia taty ilay izy vao nandramana dia mila ianarana le manipulation le gestion le puissance. En général nafinaritra le izy dommage ohatrany tsy ampy kely zany le spécial le ohatrany hoe somary fohy fa nirina amin'ny herintaona mba hisy spécial na 30 km ohatrany taloha satria ny tena ahitana ny endurance zany amin'ny aty Majunga. Tafiditra tao anatin'ny top 10 ihany koa RBC lalahy fa valo izy reto ary izy zareo ihany koa no faharoa teo amin'ny sokajy mixte. À 14e rallye du Poena, isorana ny TMF rallye, isorana Gojanga taty Majunga, isorana daholo nanampy rehetrarehetra. Fa vita soa tsara ary tena nafinaritra ilay izy afa-po ny rehetra. 5e manche miady ny lalao amin'izao fotoan'izao dia efa mitarika dia mirary soa ny rehetrarehetra anatin'ity rallye ity fa ny tenako mety hoany amin'ny football kely an'indray aloha. Afaka netaky foana rehefa tsisy problème ny tômobile fa ny anay zao namortisiera misy problème kely. Fa tsy excuse zany fa zay ny rallye ça fait partie du rallye zany fa dia amin'ny manaraka an'indray hitantsika ny toeny. Tany amin'ny lalana fahasivy no ahitana ny Galopi sy Nitro. Ary Mika Louvel no nanakatona ny top 10 raha ny bataindry ny amboarany de roue motrice ary zareo no sisa velona tamin'ny Euro BMW telo nandray ny départ. Difficile. Ouais, on savait que ça allait être difficile avec la BM parce que c'est une propulsion et dans le sable c'est pas facile. Puis on a eu quelques petits problèmes mécaniques, mais on s'est régalé. C'était vraiment sympa. On a eu des petits pépins, mais dans l'ensemble ça s'est bien terminé. On est à l'arrivée et c'était vraiment notre objectif en fait. On s'est vraiment bien amusé dans la 15 km ce matin. Là on a attaqué fort, je crois qu'on fait le premier temps de roue motrice. Et ouais, là on s'est vraiment éclaté, ouais. Super. Tsy tratrany anjabobo kosa i Mika Louvel ary izy ireo no teo amin'ny larina faraika ambin'ny folo. Faharoa ambin'ny folo Sejudo sy Erika nitondra ny Subaru N10. Zareo no faharoa teo amin'ny sokajy M12. Nirina sy Alcazaria Junior no teo amin'ny larina fahatelo ambin'ny folo ary fahatelo teo amin'ny motrice ary fahatelo teo amin'ny sokajy mixte. Kolona sy Sonia no teo amin'ny larina fahaefatra ambin'ny folo, izy roa vavy koa no nibatany amboara teo amin'ny sokajy féminine sy ny M10. Mazamazana ihany aloha ty rallye ity satria zay tsy zatra milalao amin'ny fasika dia nilan'ny zatra kely tamin'ity manche ity
Dia ao anatin'ny 3 andro dia miakatra tsikelikely foana ny rythme. Amin'ny voalohany aloha mitsapatsapa. Ny tena nanahirana anay angambany ilay spécial farany teo satria maty ny intercom-anay dia tsisy nininona intsony no taona tomobile fa nentina fotsiny ilay tomobile. Dia ny tena nahafinaritra ao amin'ilay pitolova Belinta. Iny nazahoana tsiro indrindra. Babaina sy Mataravelona Nosy no nanaraka an'izy mirahavavy teo amin'ny laharana 25. Le rallyes Mangera, zay vao nanao rallye Mangera dia tena mafy be, mafy le izy amin'le surtout le hafanana. Dia zay raha kosa mahagiladilady zay dia miady mafy zay mitsamy fa soran'Andriamanitra fa tonga soa mahatsara amin'ny arrivé. Tamin'le tena mafy aloha le 15 km satria ny lava indrindra. Dia tamin'le fohifohy zay tena nanitsaka ny somariva sy ny androany maraina tena nanenjika be zay satria somary taraiky kely dia tratra moa le izy, tratra le nienjehana dia faly tena faly. Ny organisation tena lamina tena tsara. Fa tany anaty spécial fotsiny zay tamin'ny maraina nahita vatovato ny lahadahatra hoe fa afaka le izy avy eo tsy haiko hoe le olona ty ve no manao anazy sa hoe ino. Rovatsy Miangalo no teo amin'ny laharana 25 ary faharoa teo amin'ny sokajy féminine ary faharoa teo amin'ny M10. Tsy tafiarina tsony Mikael Sinano avy ao amin'ny team Gonzanga ary mipetraka teo amin'ny laharana 17. Berastoltra mitondra Peugeot 204 raketa no namarina ny listra tamin'ity rallye du Boeny 14e édition ity. Raha mahita zany fa voabahana le lalana atao amin'le spécial tsy afaka netsika le tomobile dia misy tomobile enina atao aoriana tsy afaka nandeha dia somary ohatrany hoe tsy manana temps zareo dia natao izay nahatongavana tany amin'ny point de contrôle manaraka natao convoi zareo enina nakeny amin'le parc de réparation dia mena temps forfaitaire zareo efa misy kajy fanomezana fotoana ho anazy. Le mbola afaka mandray anjara le olona atao aoriana
fa le olona le abandontant zany a ino no efa tsy afaka nandray anjara tsony. Nisy nanolena ny tsy nanolena moa zany fa ny raccourci nafoezina le spécial nisy erreur kely avy aty amin'ny organisateur sy nisy ny rubalise zany tsy mipetraka araka ny tokony izy dia tsy sarotra be le hitsara an'le izy raha vao tsisy rubalise nefany a be coupe be le spécial dia nanasorana zany a le misy an'le coupe le manivaka zany a mba tsy sy polémique ataontsika hoe zay dia somary niterena le spécial dia natao tsisy an'le coupe be da be. Teo amin'le fanafoezana ny lalana voatery ny fédération ny officiel zany sy ny mpikarakara niara-napakevitra hoe afoezina le izy satria tsy nisy rubalise ka rehefa tsy nisy rubalise le izy a dia misy moa le atao hoe mikoupy dia misy ny mpifanina sasany no mitaraina amin'izay zavatra izay dia voatery hoe alao ajanona le super spécial ao amin'le pista Belita B. Eto am-pamaranana ary dia faly sady afa-po ny mpikarakara ka nisaotra an'ireo rehetra izay tonga nanotrana ny lalao sy ho an'ireo rehetra izay nanome tanana tamin'ny fikarakarana rehetra. Taky ny manao zavatra rehetra moa tsy mora ny manao zavatra ary mila foana fandraisana ndraikitra ao anatin'le izy. Ny zava-dehibe dia vita soma tsara ary tanteraka ny fanolorana ny amboara izay no tena zava-dehibe afa-po angamba ny fandray anjara rehetra. Ohatrany amin'ny rally ihany rehefa vita ny rally anankiray dia ohatra mbola te hanatsara foana izay zany no fahatsapan'ny mpikarakara azy ohatrany manaraka ohatrany hoe tena mbola te hanatsara na ety Masangany anaovana azy na ny mitoeran-kafa. Amin'ny ankapobeny aloha dia zotra tsara ny rally Masanga tamin'ity 2019 ity. Nisy olana kely zany côté anay organisateur fa tsy dia hoe olana be le izy dia totosa soma tsara ataoko fa faly daholo ny concurrent, faly daholo ny sponsor dia izay organisateur koa faly. Zay zany tsy afenina fa zay zany za moa zany sady TMF rally no le tsy migojanga association nataonay ny foronay taty Masanga dia zay efa zatra miara-miasa moa zany dia efa ohatr'izay foana ny fandehany dia efa zatra manao zavatra tsara. Misy foana ny indro kely fa izana foana manaraka manarina azy dia matoky zay sy mamy mitoky mampanantena ny rehetrarehetra fa mbola ho tsara noho izay ny amin'ny heritaona. Fisaorana be da be zany ho an'ny sponsor rehetrarehetra sy ny partenaire maro dia maro izy ireo ka tsy ho voatanisako eto fa raha tsisy an'izy ireo koa dia tsy totosan'ny rally. Ny autorité koa torak'izay tsy adino. Fisaorana be da be zany ho an'ny mponina Masanga koa izay hitantsika fa endry dia endry tsy nisy problème misy zany ny organisation tamin'ity saona président. Teo amin'ny nisongadina izay teo amin'ny lafin'ny sécurité izay anisany hoe hitaraina ny concurrent isaky ny manao Masanga dia tamin'ity indray mitoraka ity ary izay nisaorana ny mpikarakara rehetrarehetra zany tao amin'izay fifehezana izay sécurité izay. Koa izay ary nazo natolotra tamin'ity androany ity fa manome fotoana ho antsika rehetra indray amin'ny herina mitoy izao miaraka amin'ny fandarina vaovao be. ID Motors sur la route 10 vous a présenté Mekamag.